Tsianareo no mitondra fa mbola zahay aloha. Zahay mbola mahafantatra ny mahasoany tsirairay ary zay no asa sy andraikitra napetraka taminay mpitondra ny fanjakana ankehitriny. Mba mandeha aminao hiafa ity madamo Renard Akotomanga, kompanie tantaninao, kompanie pourri zay ny azo lazana izy. Tegna mampameloko raha ataonareo. Olo jiaby magna réservation de billet de train mba ty par rapport amin'ny l'arrivée avy a Paris maty. Avy amin'ny raha ataonareo tsy fahaizanareo mitanga koa fa tsy mahay miala tompoko zay maro olo mianatra. Raha miresaka mahakasika Renard Akotomanga isika, ny tonga anatin'ny sain'olona voalohany dia ramatoa mpanaradian'Andriamatoa Filoha Andrajoelina izany. Ramatoa fanatikan'Andriamatoa Andrajoelina izany. Efa niasa tao amin'ny présidence, manana relation akaiky amin'Andriamatoa Filoha Andrajoelina ary ankehitriny dia mbola miara-miasa amin'Andriamatoa Andrajoelina izy ary mpanohana tsy mivadika ary tsy hivadika mihitsy. Faharoa manaraka izany, ny afantarany maro azy raha vao miresaka Renard Akotomanga dia izy dia olona mpikambana ao anatin'ny antoko politika mapara ary izy ihany koa no tena mahay vava indrindra eto Madagasikara. Aok'izay ny fanakorotana an-tsaina ataonareo, izay faliny anenjika fotsiny na hiteny fotsiny. Tsianareo no mitondra fa mbola zahay aloha. Zahay mbola mahafantatra ny mahasoany tsirairay ary zay no asa sy andraikitra napetraka taminay mpitondra ny fanjakana ankehitriny miaro ny vahoaka. Fahatelo manarak'izay, raha vao resaka ramatoa Renard Akotomanga, matetika ny tonga anatin'ny sain'olona hoe Air Madagascar. Fankehitriny moa ilay kompanie Air Madagascar efa lasa antsoina hoe Madagascar Airline. Eo indrindra ny zavatra ho resantsika androany. Misedra olana goavana ity kompanie Madagascar Airlines ity vokatry ny tsy fahaiza-mitantana. Voakasika makasika zany i ramatoa Renard Akotomanga satria izy dia anisan'ny mpitantana ao anatin'ity Madagascar Airlines ity ary fantany ihany koa fa tsy mahay mitantana izy sy ireo namany izay mitantana ity orinasa Madagascar Airlines ity. Profond zany, tamin'ny 13 Jolay nanao fanambarana ary fialantsiny mivantana ho an'ireo mpandeha Madagascar Airlines. Nataony tamin'ny teny frantsay zany ary nataony dika teny malagasy ihany koa. Ialana tsiny tompoko ary ifonana ireo tsinety sy tsy fahatomombanana isan-karazany. Diso izahay ko mangataka moramponareo ary efa miezaka izahay anarinareo tsy mety rehetra mba hisoroana ny fiverenan'ny olana tahaka izay ny seho izay. Miondrika ambany dia ambany ho anatrehanareo noho ny tsy fetezana sy tranga isan-karazany ny seho. Maro ny resaka ny fanaovana tao fa amin'ny ankapobeny dia nametraka fialantsiny ho an'ireo mpandeha Madagascar Airlines. Tamin'ny 13 Jolay io risaka io natao ary magaga tamin'ny volana ao farany tio dia mbola miverina indray io risaka io. Mbola problema ary mbola olana goavana isedrain'ireo mpandeha Madagascar Airlines. Profond zany, mitaraina tsankijanona ny mpandeha Madagascar Airlines vokatry ny tsy fahatombanana sy tsy famatorana amin'n'ity kompanie Madagascar Airlines ity. Satria ramatoa Renard Akotomanga moa tena miresaka makasika ity kompanie ity dia mivantana aminazy ny hafatra avy amin'ny Argal Evariste. Olana matetika fisedran'ireo mpandeha Madagascar Airlines dia fiovaovany vola iaingana. Nandray ohatra anankiray i Argal Evariste izay mpandeha Madagascar Airlines. Ohatra tamin'izany, tamin'ny volana Jolay, ny vola tokony iainga 5 Jolay ny ovaina lasa 4 Jolay. Aminy dia tsy mbola nampaninona azy zany fa ny tena nahasorena ity namana Argal Evariste ity dia ny vola tokony iainga tamin'ny 13 Aogostra novain'izy ireo lasa 13 Aogostra. Ka noho izany, ny mpandeha Madagascar Airlines dia nikoropaka ary niazakazaka na niakatra Tananarivo. Nilaza ndray koa kompanie Madagascar Airlines fa novaina ndray koa ny ora tokony iaingana ny avansena tsy araka ny tokony ho izy. Dia afaka kelikely indray novaina indray ny vola tokony iainga 13 lasa 13 Aogostra. Hita amin'izany ny tsy famatorany ity Madagascar Airlines ity. Mijaly mpandeha ary tsy hita izay atao raha vao tratrany izany ka ohatra izany. Ndao henontsika ny atezerany namana Evariste ary afatra mivantana ho an'ny Renard Akotomanga mpiandraikitra ny Madagascar Airlines. Iafatra ity tompoko mandeha amin'ny
Madamo Renard Akotomanga, satria anao no matetiky hitako mikasiky Madagascar Airlines. Voalohany teny madamo, compagnie Madagascar Airlines, Giro, compagnie de pourri, compagnie de merde. Zegny azo lazagna izy. Magnaja anao za amin'ny toerana misy anao, tsisy resaka politika eto fa resaka Madagascar Airlines teneniko eto. Le 10 mai, nandefa message anareo, nagnova datiny vola tokony andeha le 15 juillet. Lasa 14 juillet, tsy ampanino, fa tao ndraha izy zay mbola nagnana marge bebe zany. Fa tamin'ny datin'ny 15 juillet amin'izay vol boka Paris nandeha tatana, maro ny entagna tsy navitagny, normal entagna miaraka amin'ny passager navitagny tsy nava, fa presque 3 semaines zay vao entagna nizarazarainareo le entagna zay vao tonga tagny. Igny aloha apetraka antsika eo zegny ny resaka départ boka Paris tana. Fa le nimpody tô ny tegna ma compagnie pourri Madagascar Airlines. 22 août nandefa message anareo vol tokony atao 31, nivoanareo 30, ny raparapa fianakaviagna boka avy ambany vola agny niakitra tana amonjy le 30. Tana ny la famille. Le 29 août koa nareo mandefa message na lasa 23h ny lera andehanagna raha tokony natao tamin'ny tokony natao tamin'ny 22h lasa 23h ny modification nataonareo. Ka zay fa deux fois niova ny daty ny lera tongavagna ary amin'ny aéroport. Nianty koa nareo mandefa koa mbola votsela koa ny reporter koa 3h30 koa ny présentation amin'ny aéroport. Compagnie ny tompoko loatra e, trois fois miova agnatin'ny deux jours. Compagnie de pourri, compagnie Air Madagascar. Zen, ary angaviagna jiaby managna mahinty andeha amin'ny avion MD050. Zahava email nareo agny, satria mety izy koa téléphone ka olo la France aty fo afaka mandeha tele numéro aty fô tonga tsisy numéro Madagascar anareo agny. MD050 zava matetiky mailnareo fa miovahova ny programme Madagascar Airlines compagnie pourri. Compagnie Madagascar Airlines dia hita mibaribary fa mihamitotongana ary mitotongana isan'andro. Mitaraina isan'andro tsy tapaka ireo mpandeha Madagascar Airlines. Ka noho izany, mandefa afatra mivantana ho an'ny mpitantana rehetra amin'ity kompanie ity. Indrindrandrindra fa mivantana amin'ny Renard Rakotomanga. Mametra mpialana rehefa hita hoe tsy mahay. Zay ihany ny afatra ity namana Evariste ity. Tsy tokony homenatra metra mpialana rehefa hita zavatra tsy hay. Ary omeo olona manana fahaizana manokana makasika fitantanana kompanie Madagascar Airlines ity kompanie ity. Zay afatra zay dia mivantana amin'ny Renard Rakotomanga ary tsisy idiran'ny politika zany fa amin'ny fo madio no iresanan'izany na dia somary sorena sy tehitra ny mpandefa ny afatra. Zay, mba mandeha aminao iafa ity madamo Renard Rakotomanga. Ajaiko anao amin'ny toerana misy anao, tsisy idiran'ny politika. Anao ny olo hitako matetika amin'ny Madagascar Airlines satria teny tokony andeha amin'ny directeur Madagascar Airlines teny ity fa tsy haiko azovy directeur Mady, tsy haiko azovy Madarabe fa anao ny hitako matetika eto madamo. Ajaiko anao amin'ny toerana misy anao fa compagnie tantaninao compagnie pourri. Zegny azo lazagna izy, tegna mampameloko raha ataonareo. Olo jiaby magna réservation be de train mba ty par rapport amin'ny l'arrivée avy a Paris maty avy amin'ny raha ataonareo tsy fahaizanareo mitanga koa fa tsy mahay miala tompoko. Zegny maro olo nianatra. Zegny tsy misy laza koa ka anao mba nianatra, za nianatra samy mbola miraha hena koa fa tsy hainareo asanareo miala point c'est tout. Zegny betsaka ny zavatra azo resana mahakasika ity kompanie Madagascar Airlines ity vokatry ny tsy fahaiza-mitantana. Raha ifantohana mahakasika ny vola tokony iainga tamin'ny 30 aogositra lasa 13 aogositra dia hitantsika amin'izao sary izao dia mampalahelo ny mpandehan'ity kompanie ity. Matory amin'ny tany, tsy misy hoaizany tokony hatoriana satria mbola misy ray andro indray zay vao miainga ity kompanie ity vokatry ny tsy fahamatorana sy fivovahany fotoana tokony iaingana. Madame Fotsitsotsy zay manao an'ity publication ity ao amin'ny rindrin'ny page Facebook dia anisan'ny mpiasa ao izy ary anisan'ny manampy ny mpandeha amin'ny fizarana ny mararin'ireo mpandeha an'ity Madagascar Airlines ity. Mampalahelo. Eto ampamaranana. Raha olana mahakasika ity kompanie Madagascar Airlines ity dia tsy mbola vao androany ity olana ity ary nanomboka ny fitondranan'Andriamatoa Andrajoelina dia ny antotongana mitotongana
ary atahorana tsy ho tafarina mihitsy raha ohatra ka tsy misy fiovany ireo mpitantana an'ity orinasa ity. Ka noho izany dia mifantoka amin'ny havatra izay nalefany namana Evariste hoe rehefa tsy mahay, rehefa tsy hainareo ny mitantana ity kompany ity, omeo an'olona izay manana fahaizana sy havanana amin'n'ity fitantanana orinasa ity. Fanana iombonana io, fanana ny Madagasikara io fa tsy fananam-pianakaviana. Rehefa tsy mahay dia omeo olon-kafa, tsy misy tokony mahamenatra, mitadiava zavatra manavanana hafa raha ohatra ka hita fa tsy mandeha milaoniny ary hita fa tsy manavanana anao ity fitantanana ity orinasa Air Madagasikara ity. Antenaina izy fiovany ity kompany Madagasikara Airlines ity ary ho tapitra hatreo ny fitarainan'ireo mpandehany ity kompany Madagasikara Airlines ity. Zay zay ny video ntsika androany, azadino misabone sy manisy zay ny video ntsika amin'ny manaraka indray.